Pejimbo vo afa tanteraka kosa indray taorian'ny fandraisana azy tamin'ny fomba ofisialy teny vato ny andron'ny alakamisy lasa teo dia nanatanteraka sidina fanokafana ny azo nanosy be ny fiaramanidina bohinina vaovao an'ny orinasa Air Madagascar. Ndeo jerentsika ary ny sary netiny Mamira Samuely. Nanatanteraka sidina fanokafana tany nanosy be ny zoma teo ny fiaramanidina bohinina 737-800 misantatra izany filoham-pirenena ara-tsondramampiana mivady namafisin'ny filoham-pirenena tamin'ny fahatongavany tany toerana fa andrasana amin'ny fanampiny ity fiaramanidina vaovao ity ny fanarenana indray ny kompany mpitaterana Air Madagascar izay nandalo fotoatsarotra tato ato. Namafisin'ny filohan'ny filankevi-pitantanana Air Madagascar kosa fa isan'ny fototry ny olana miverina matetika ao amin'ny zotra Air Madagascar ny tsy fahampiny fiaramanidina ka antenaina fa maro olana ny fahatongavany ity fiaramanidina vaovao ity ary amin'ny alalan'ny fahatongavany ity fiaramanidina ity dia manamafy indray ny fahavononana eo anatrehan'ny mpandraharaha amin'ny fanaovana ny vanondondraharaha misy hatrefizanytany sy ny tanàna nosy be izay isan'ny toeram-pizahantany betsaka mpitsidika ny fitondram-panjakana.